Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Fitia diso lalana. Tantara mitohy nosoratan'i Prisca Rakotoarimanana, holalaovin'i Lain Rakotoarisoa, Daniel, niaraka tamin'i. Prisca Rakotoarimanana sy Volatiana Hanitriniaina. Nanatontosa, Ramose Tatanta. Anio ny andro voalohany. Dia izay, dia izay ilay plan. Tandremo fotsiny sao dia langolangoinao dia latsa-pitia aminy eo ianao an! Tsy fantatrao hoe hatraiza ny zava-bitako raha mivadika amiko ianao. Humm, za ve dia hivadika amin-dry izany e? Hum, ndry ange ny mpanjaka vavin'ny foko e! Eny hoa. Haiko anie izany e, fa mampitandrina an'lah fotsiny aho. Tonga dia miara-maty any nareo fa ataovy tsara. Dia izay akia. Ho avy eo ilay namako rehefa avy eo raha tsy mampaninona an-dry. Koa maninona moa e? Tranon-dry koa ne ato e! Manana zo hampiditra an'izay naman-dry tian-dry ato ndry. Hum, tsy misy olana amiko mihitsy izany. Hay! Eny ary e! Misaotra aloha na dia amin'ny fahatsoran-dry fotsiny aza e! Fa tsara ihany ny mifampierako. Hay! Mety izany efa tonga izany mihitsy izy. Aleo ange jereko e! Mba iza koa ary izany naman'ny firesahany an'azy any foana? Dia izao olona izao foana ny ambentin-dresany isan'andro izao. Tsara e! Tsotra e! Be fitiavana e! Humm! Mandrosoa Johary a! Humm! Dia handroso tokoa moa izany ko! Humm! Tsara ery izany tananareo izany a! Humm! Humm! Salama tompoko! Miarahaba tompoko! Tompoko tompoko ahoana ary e? Ka raha tsy olona antitra be nareo ko tompoko. Iza akia ilay namako noteneniko an-dry ry Raina a? Johary ny anarany. Dia izy ry Johary no i Raina a, cousine-ko. Izy no olona akaiky ny foko indrindra. Humm, dia faly mahafantatra an'i Madame sa moa Mademoiselle i Raina? Mademoiselle ka. Ay. Humm, fa i Raina fotsiny dia efa mety. Faly mahafantatra ihany koa. Humm. Mahay milalao film kosa le Johary a! Notazominy ela be ny tanan'i Raina sady tsy navotsony mihitsy. Raha tsy somary nosintomin'i Raina kely. Sady amin'io mifampijery tsara anatin'ny maso ry zareo. Ohatran'ny mahasaro-piaro indray ilay fihetsika ka! Shh! Za koa ohatry ny adala izany. Tonga dia action izany ko inona moa? Ary iny ity mijajirika be ity fotsiny fa mipetrapetraha ry Johary a! Hita hoa! Mazahoa toerana. Ny Johary moa? Eh, Johary ka! Dia misaotra e! Adinonao sahady ny anarako. Maka toky fotsiny fa aiza dia hoe adino sahady e! Aleo haka zava-pisotro any an-dakozia aloha za fa sady mafana be koa izany andro izany. Misaotra akia! Dia tonga soa aty aminay izany ry Johary a! Andry gaigy ô! Fa inona koa ary ity mahazo anà tampoka teo e? Tonga dia tsembo-dratsy sy nidobodoboka be izany ny foko vao nahita an'i Johary. Hum! Inona ary no mahatonga an'izany? Sa ve ilay izy niresahan'i Fiana foana? Tsy mpandainga kosa aloha Fy fa tena tsara tarehy ilay Johary an! Sady mahalala fomba no mahababo avy hatrany ny fitsikiny. Aa! Inona koa ary no mahatonga anà mieritreritra an'izany? Olona vao izao no fantatro. Sady inona moa izay amiko? Tsy afaka hiaina tantaram-pitiavana toy ny olon-drehetra akory. Efa fotoana fohy mantsy sisa ny iainako eto ambonin'ny tany eto e. Hum. Aleo rangahy tsy mieritreritra zavatra mampalahelo ohatr'izany aho. Mila mitsiky foana fa izay ny lalam-piainana. Ary aleo entiko haingana ireto jus ireto fa mangasiasy eo fotsiny ny vahiny. Izany. Izany fa tamin'izany. Mahaiza tsara mandangolango rehefa miresaka aminy an! Aleo hifindra etsy amin'ny seza iray etsy sao mahatsikaritra zavatra hafahafa izy. Misaotra akia Raina a! Ndry koa dia misahirana ka! Hum! Misahirana ahoana moa fa androany ve mba misy vahiny eto amintsika? Hum! Fa hono hoa e! Nareo mirahavavy izany no mipetraka ato amin'ity tanàna be ity e? Hum! Hum! Misy mpanampy ihany mandalo eo intelo isan-kerinandro fa raha ny tena izy dia izay roa ihany. Hum! Afaka mandalo matetika koa ianao rehefa misy fotoana fa mangingina izay mirahavavy an! Indrindra moa fa i Raina rehefa ilay za mandeha miasa ireny. Hum! Raha tsy mampaninona an'i Raina dia mandalo aho ka! Hum! Sa ahoana? Hum! Inona re ny havaliko amin'izany? Tsy maninona ka! Tsy maninona mihitsy! Inona koa ity menamenatra ity ry Raina a! Mpandeha kama anie io e! Nga ianao saro-kenatra be? Eny fa noraisiny indray ny tanako. Inona koa ary no nahatonga anà nipetraka teto akaikiny teto e? E! Ary toa variana be ianao e! I Raina! Aa, tsy variana fa. Oay! Saika adinoko fa za kay mila miantso any am-piasana fa misy mail mbola tokony ho alefako izay ao. Miala tsiny aloha ry reto fa hiantso aho dia handefa an'izay vetivety aho dia midina eo ihany. Eo aloha nareo mba miresadresaka. Fa angaha tsy afaka miandry mihitsy akia izany a! Izay ve dia avelan-dry ry reto kosa? Fa matahotra anà angaha ianao? Vetivety akia a! Mba ampiresao aloha izy ry Johary a! Ianao koa dia mampiomehy ka! Mahita tenenina mihitsy izany raolona a! Ka zany ko! Zany ny zava-misy. Inona koa ary ity mampivanivanidika an'ireto tato? Jereo raha tsy mifankahazo be ery. Ohatran'ireny olona efa mifankafantatra firy taona ireny. Na izay sy Johary ara tsy manao ohatr'izao. Ary ino ity mahafalifaly anareo ity? Mba zarazarao fa izay koa mba te hihomehy e! Hum, tsisy n'inon'inona fa mba mitantara blagy amin'i Irène fotsiny aho ka. Ay! Zay vao lasa le mail teo fa azafady raha somary elaela fa le connexion koa mihetsoka be. Tsy tsikaritrareo koa re raha zao zany fotoana mandeha zany e! Hum! Tsy maninona akia izany a! Za ve no diso sa ohatry ny hafahafa izany anefa e? Ohatry ny hoe saro-piaro izany ny fihetsiny. Nefa anie dia noantitrateriny foana hatramin'izay fa mpinamana madio ry zareo e! Dia inona no tokony hahasaro-piaro azy amin'izany? Izay rahateo tsy nanao fihetsika hafahafa akory. Hum, tena mandeha marina izany lery izany ry reto ka. Hum, aleo angamba hangada-dalana ka. Orfia, aty ilay taratasy tokony nomeko anao sao dia ity indray no hadino eo nefa anaty trano ity no tena tondrihako taty. Hay marina moa! Misaotra ry Johary a! Amin'ny manaraka ianao efa misy anton-dia hafa fa tsy hanatitra taratasy ho ahy intsony an! Ee, izay aloha dia marina e! Na hanala fahanginana anareo mirahavavy fotsiny aza. Ok ary e! Veloma Johary! Dia misaotra ihany koa nitondra tsikitsiky ho ahy androany. Humm, mbola mila tohizana iny resatsika iny fa tsy mbola tapitra hatreo a! Sady important be izany. Eny ary e! Veloma ry Johary a! Fa inona izany resaka important be izany akia? Sady hoe mbola mila tohizana? Humm, mba mihanihany fotsiny akia izy fa tsy misy resaka important izany a! Humm! Tena ohatry ny nihoatra be noho ny fanarahana kosa ireny fihetsika nataon'i Johary ireny. Mila mifanazava tsara rahampitso fa tsy mety amiko izao. Natolotry ny Radio Plus ho anao teo. Fitia diso lalana. Tantara mitohy nosoratan'i Prisca Rakotoarimanana, holalaovin'i Lay Rakotoarisoa, Daniel, niaraka tamin'i. Prisca Rakotoarimanana sy Volatiana Hanitriniaina. Nanatontosa. Ramose Dadanta. Mbola hitohy.